Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 24 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 25 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana miatoato fa hisava miandalana ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Vohemar. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana miatoato. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 10 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Toamasina amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,2 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Vangaindrano ary hananika 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana sy miaravaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 56 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy andro anatony ny avy atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'ny Tampolo. Fa ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Toliara. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny Ekafa ary hananika 46 hatramin'ny 56 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2,4 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Fa hitsoka avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja latsaky ny 1,4 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova ny Ekafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja latsaky ny 1,2 metatra.